Zay vao nety. Zay vao nety raha ny raha ty. Coucou. Coucou daholo. Aiza daholo tsika miaraka amin'ny tantine zay olona mi zay olona misy tsy alagina dia tsy ilaintsika fa tsika manala azy. Zay olona maka lagy eo dia tsy mety amintsika. Bonjour, coucou lera eto malala. Ie, coucou zahay ao aiza daholo nareo? Dia zao aloha vaovao tsara aloha zany ho antsika Tamatavy a, miomàna antsika Tamatavy raha tsy misy ny sampona, apetrakitsika amin'Andriamanitra ny zava-drehetra amin'ny fetin'ny reny a, dia ho avy a Tamatavy manangona vola tsika, ho avy ny tafotrano vrai cheveux tsy mitete a, ny mombamomba antsika vehivavy rehetra ho entin'ny tantine Fabiola, zay zany ny vaovao antsika Tamatavy a. Fa maro tsika no nangataka hoe mba rovina ihany ilay tantine andeha aty Tamatave aty dia ho avy tsy ho ela ohatry ny volan'ny cnaps ny tantine Fabiola. Miaiky anareo aho maman Fitahiana a. Coucou! Aiza aiza nareo ato maman Pedro. Maman Pedro mania mahazo ty za boka teo nisy fotoana zany za nanao an'io crédit fa lasa kamo za nizara an'izy ity satria maninona misy le hitanareo le devoly migafigafy. Dia inona nataony? Hie ozy olona crédit efa avy nikikisany avy any ozy ankadalainy anareo eto ozy dia lasa kamo za. Satria za manko tsy tia zavatra ohatran'izany. Za manko tsy tia hoe zavatra tsisy dikany ohatr'izany ny fanimbanimbana eto dia za tsy tia zavatra ohatran'izay. Zay ny antony nanajanonako an'le resaka crédit ny tena marina. Najanoko le izy satria mandreraka be mihitsiny. Za tsy manao an'izany zavatra, tantine tsy manao an'izany fa rehefa omeny ny azy dia omeny. Eh daholo tsika sady misy tolotra milay be. Sady efa ho atsy ho atsy izao dia efa hanomboka ny fahadimy taonan'ny Chic by Fabiola. Ao anatin'izany fahadimy taona izany dia ho avy ny tolotra ny fahafantaranareo an'izany tantine Fabiola izany. Eto eto i Mama Pedro dia miteny antsika ny ato amin'ity pejy ity sady filinina ao ihany koa ny fivarotana indraindray eo ihany koa ny blague blague indraindray. Ho antsika izany rehefa hitsaratsara ny tantine eto ny ataonao ao tonga dia mivoaka moramora ianao. Raha ohatra zany ka andeha hoe ty ramatoa ty hoa dia mahita atao foana, le ramatoa tena zany mihitsiny. Zay mihitsy ma tsy raha tsy le ramatoa nahita atao tsy lasa tantine Fabiola ny anarako. Koa nareo any Majunga any iza daholo zao nareo no mijerijery eto. Dia zay zany no tiako resahana hoe le ramatoa aza ampitoviana an'le ramatoa anankiray resahanareo lava eto fa le ramatoa hafa mihitsy ny ahako. Zay zany tsy mitovy nen'olona mihitsy aho. Dia izao ihany koa. Za raha za tsy adversaire. Iza ihany nahoana ny adversaire? Za tsy manana adversaire zany. Ny devoly sy ny bibilava ny menarana ny adversaire-ko. Olombelona zany tsy manao an'izany. Raha tsy hoe ny rahavaviko, eny e, rahavavy moa zany adversaire ihany ny anarany. Saingy za matoky valeur. Za tsy naninona moa tsy dia adalan'ny vadiko raha hampirafy ahy. Aiza kay izy nahita vehivavy tsara tarehy sy mpitady vola ohatr'ahy? Tsy adala? Hum! Ka zay no ataoko hoe za tsy manana adversaire zany fa adalana. Ary izay mihitsy ny antony tsy amoahako ny vadiko eto angamba ny azonareo ilay izy. Tsy mamoaka ny vadiko eto aho satria ny antony dia inona? Satria za tsy te ho be adversaire. Fiainako milamina be ty kiko andeha ho korotaniko amin'ny resaka Facebook. Za aloha raha mbola misy inona ary eto na misy tsindrona tsy milatsaka eo raha tsy misy manome 1 milliard angamba aho. Raha omenareo 1 milliard aho angamba na hoe anokafanareo boutique anankiray na tomobile dia avoakako eto ny vadiko dia ataoko bisous isaky ny mihetsika. Dia tsy maninona na misaraka aza izay satria za efa manana avenir. Fa raha mbola tsy izany, tsy mamoaka lehilahy eto izany aho. Ahoana akia ny papa sôsiko no avoakako eto aminareo eto andeha hifandrombahantsika mianakavy? Tsy possible mihitsy izany. Iza no be adversaire eto? Aiza aiza daholo aloha nareo mila maromaro fa tsy points mihitsy amin'ny mama Pedro vao tsy betsabetsaka tsika a. Sady mitondra zavatra milay be ary avy eo a. Efa nombonongo tsika a, ho atomboko tsika amin'ity orange ity a, dia izao nanaovako azy. Hotononiko a, de zay malaky mandray azy eo, zay mahatafiditra aloha no mahazo. Sady mikika zany manonona anazy a, atombokitsika amin'ny orange hoe tia res nareo, tia rabojo, de ohatrohatran'izay zany. Tantine Fabiola, coucou lay a, saika tary dirina ty ato ny ho avy eo ny tolotra afrikana. Aiza kiny nahita dasikiana 100 000 kina robe meko mihitsy? Tsy hoe inona fa fanombonomboka faha-5 taona koa ny tena marina, de efa manombonomboka mampirevy. De zao zany ho anareo rehetra zany, manomboka zao a, de tsy ilaiko tsony mitsaratsara ny zavatra ataoko eto, fa manomboka zao de tsika asiatsika blague kely isaky maraina, asiatsika blague du jour a. Ny fandaharam-potoanatsika zany atao amin'ny pejiny Tantine Fabiola de izao: isa maraina aloha tsika vao fo a, de ina ataotsika ao? Blague du jour aloha nalefatsika ao. Vita ny blague du jour a, de style du jour. Vita ny style du jour a, de inona koa? De en direct du jour. Vita ny en direct du jour a, de prix du jour. Zay zany programme anasantsika manomboka zao a, atao amin'ny pejiny Tantine Fabiola. Ka ho atsika zany rehefa tsy mety amintsika le blague, fa za zany aza ampitoviana andrikala rikala avary andrefandrefana ry na avareo avary atsimotsimo ary, aza ampitoviana an'ireny, fa za tsy mitovy ao, fa tena mahasorena anahy mihitsy ianao a, tsy mitovy any anina mihitsy. Za tsy mitovy am'izany, chéri a, tsy Tantine Fabiola raha tsy hoatawata. De zay mahoatawata anahy, de ho kikisako ny crédit io aloha alohan'ny atombohako ny seraserasera, satria hitako nareo fa mila crédit ihany koa, satria de zay zany ny antony a tsy anaovako an'le crédit publiena intsony, satria misy devoly misintona ao. De inona ozy izy ataon'le devoly nareo a? Rebireben'io Fabiola io fotsiny, crédit efa avy nampimen'ny olona ny tao iny, mody ampidaladilainareo eto. Za tsy manao an'izany, tsy toetrako ny manadaladala sain'olona. Za ary zao amy zoma a, de hanao asa soa ako. Ina asa soa ataoko? Asa soa hoan'ny be antitra ho asa soa hoan'ny be antitra no ataoko, de hoan'ny manakilema, fa tsy hoan'ny olona matanjaka. Zay aloha zany no ataoko zao, satria efa hifarana ny volany Ramadan, na de tsy musulman ra, de teneniko foana, de ho ataoko le izy ao hoe tsy de be watawata be koa ty raha matoa ty, de mitsy maneva mihitsy ki le style du jour manjary ka tsy mety asiatsika style kikisako ty, de ho alevako ty efa mindasy loko kikisako, de tonga de samy mijerijery eo nareo, de anaovako azy a, ataontsika ohatran'izao, samy mandray zay tandrify mety tsara zany programme zany. Aloha asiatsika plan du temps zay manomboka zao zany tsika, de manao plan du temps a, vo mijery maraina de mila me daholo, de resaka tokiky du jour zany no anaovantsika anazy, de tsy zay reny olona le mpanapanakiany reny a, tonga de esoritsika ao. Hitako a io volondry io, tiako a io volondry io. Inona moa kiny tsy tianareo aty amiko hatramin'izao, hatramin'ny peritsotaoko a? Haiko fa tianareo daholo mihitsy, fa tsika aloha andeha hikika an'ilay izy. Aiza aiza daholo kinareo? Ataovy maromaro kinareo no mijery eto, fa tsy poinsa mihitsy ny a 800 fotsiny ve? Mba alefaso 1000 io, sady efa mba hitako manina mihitsy ny tanareo. Tiako ampiseho anareo hoe tantine tia la vérité, tsy tia zavatra hafahafa, tia zavatra madio sady manina. Kikikisako any fotsiny, de zay mandray azy eoko. Kikikisako eto aloha, mikika aloha a, tapatapaka ny levy fa alefako any e. Alefasy le cœur à cœur, alefasy le cœur à cœur, de tsy tapaka ny levitsika eo. Le cœur à cœur azafady tompoko a, mangataka cœur à cœur. Le crème fahamanjana jerendry ahoana kineny? Bonjour ndry, jery an'le fahamanjana anao manjamanja zangaky ataondry ratsy zao. Vehivavy zao, vavy mitsakaraka sady miasa mitady vola ato a, ato a. Alefasy le karakara amin'ny sisiny aloha reto, akikisako ty, tonga de samy mijery eo aloha. Alefako tsikelikely eto any, de ikisako. Mbola tsisy mandeha ty, fa ho avadiko ty rehefa avy eo a, rehefa feno 900 nareo de avadiko le kiki. Aza akisana amin'ny tanana le crédit ay. Merci meo anina reto a, merci beaucoup am'le torohevitra. Zavy kiso adalanareo en plan du temps, fa tsy hoe en plan ay tena azo io ki te disidisy kely tsy mahamoro, chéri, va merci a, disidisy kely tsy mahamoro io koa dita hoaky vezondriky. Samy amin'ny stratégie de vente ny olona, ko za koa tonga de baby be mihitsy am'le sac style du jour zay nge teneniko anareo. Misy olona zany tsy mahatakatra an'le système any tantine e, reny le sady tsy mampidi-bola ho atsika reny, fa raha olona mpampidi-bola atsika de mba maharaka hoe tantine, olona tantine coco zasy aloha reto efa vita reto aloha no ataoko a, de tonga de sady mandray nareo. Ah, sady tononiko le izy, nalevako akaiky any, chéri. Orange aloha mandeha aloha, de ataoko eto zao zao, mahita nareo zao, mbola mitanaky nareo, mbola manambaka 20 ans. Ay ay ay, mbo ahoana mihitsy izy zay, fa ny zestiavanay tsy tadiavanay bandy kely a, fa mba izestiavanay amin'ny vatanay io ke. Ny anatsika io, ny orange a, tonga de miara-mampiditra, fa tonga de anankitelo. Ndrasy kikisako tsara ty aloha, andrasy aloha kikisako tsara ty. Zao 21 a, le voalohany 21 38 01 96 19 36 42. Manaraka indray a, 99 73 a, 03 50 57 a, 66 a, 60 a, 46. Manaraka indray a, 00 65 a, 28 a, 57 28 a, 47 a, 29. Zange hoa olona kikiso ny prince ao reto ameo tao a, vodina stylo kely amitoizantsika an'ity io, fa efa kely sa de hiakatra amin'ny 1000 1000 reto namako reto, de kisantsika indray ny Telma rehefa avy eo a, tondra zavatra amin'ilay be ho anareo a. Ndao reto hiverina kely tsika any amin'le lazany dashiki a. Ahoana re e? Zafady ô, tsy tazana ve, chéri? Ao ataoko akaikikaiky, mon amour a. Ao ameo ana kely ty, azafady a. Ato ny tantine Pedro a. Alefaso le ato a. Zafady narindra manao. Gasy loka kisantsika indray ty manaraka ty a. De mba mitena nga zay mba mahazo, de mba manao merci mora nga. Manao merci zay mba mahazo. Elosoa aza maloha indray olona ty hoe kina rindra, azafady. Eto ny tanandrimo kiko mba hitan'olo tsy ahetsiky ndry eo io a, fa ny tanandrimo kiko. Zay mba mahazo de mba manao merci raha moa e. Narindra, mandray olona. Ty hoe azafady aky. Merci ony a, lasa ny fano. Aza mbola misy miala fa mbola ho avy ny telo masiny eto ndry mikiky anazy, de hitan'le olona eo tsy ahetsiky ndry eo, de mikiky, de tonga de eo zao. Ao. Ataontsika mangarahara. Fa tsika aloha tiako raha mba miakatra amin'ny 1000, fa mbola be da be. Kokoa tsara efa manome, mankasitraka ny ezaka. Miainga kely fa lehibe ny hafarany, oui. Ndatso mbola kikisantsika le izy a. Nareo ve manala tatouage amin'ny tanana? Manareo ve manala? Tsy manala izy zay a. Kikiso tsy de tsara hono nge kikisana amin'ny tanana reny e. Tsara hono kikisana amin'ny tanana. Io indray manaraka. De eto indray ny mikiky an'ity Telma ty, ataontsika mangarahara. Jereva za vola kely na ohatran'izany. Ty indray ny manaraka, za sûr hoe efa nisy nahazo teo a. De ho tononiko a. 75 a, 14 a, 42 a, 67 a. Alohan'izay no manao 202 a, 202 no nalefantsika voalohany antsika mampiasa Orange. 02 a, 06 a, 54. De ato indray misy manaraka. Alefaso aloha reto mba manao 1000 angatsika, de asiantsika hoe de alefantsika indray ny Telma. Hitanareo zay zao nareo fa miakatra de efa 950 ve, de aiza ny 50 olona ve tsy ho antsotsika ato? 034 io a, 202 a, 34 a, 25 a, 64 a, 20 a, 47 a, 95. Telma amizay. Ao ary miakatrakatra kely antsika fa hikiky an'le Telma indray ahako. Reo le Orange a. De hikiky Telma indray tsika zao. Ah, mbola manao direct. Ato indray tsika hikiky an'le Telma indray tsika. Alevako aloha io. Tonga de alefa iray. Aloha alefantsika le ray, diovy kikisy kely amizay de ataontsika akaikikaiky. Ao, zao io indray manaraka rehefa manao Telma moa a, de manao dièse a, 321 étoile, rapide be, malakilaky. Telma tsika 98 a, 48 a, 57 a, 92 a, 63 05 16. Ao. Efa za sûr efa nisy nahazo ndray, fa kisitsika indray manaraka. Te handoko perruque ndry? Metiko mihitsy ty. Oh. Eny akiny eny. Ao, efa efa ity kikisanay anazy. Ah, ataondry zao de vitanay rehefa avy eo ihany io. Vetivety de vita ka. De raha mitsabony ny telo maraina de alaindry atandry izy, vita hatramin'ny aminanazy tsara, vita finition, mandray anazy ny finition. Neny andana miakatra ao ambony fa misy ohatran'ity patalohako ity nge ao e. 55 000 ariary. Andreo le manaraka. Merci kia, arao tsara. Lasa aloha fanaka ay le ananiny andray manaraka. Zay tsy mahita vidéo fa maninona reo? Alefaso ranga le karakarakara reto a, mba mangataka karakara azafady, fa amizay mba mahita daholo namatsika eo. Alefaso le karakara tsika avy anga tsy mety tafakatra 1000 mihitsiny andre tsy sokafako le ana andre kikisy ndraiky le manaraka. Efa telma io a, efa tsy naraka nareo. Telma io zao, efa telma io. Raha vo feno any eo de ave mamerina manao orange a, raha vo sady anao tolotra manina be a. Ao io ndray manaraka, telma io, efa telma tsika zao. Aizo le code na telma? 322 321 étoile a, de tapena lay izy a. Ny fahatelo a: 87 89 05 59 05 43 38. Zay miakatra zay ay le ty atao midina indray 950 ve ranganareo? De tsy mba fenotsika 1000. Efa indray manaraka kia kikisy indray le telma efa nataontsika teo, fa tara indray Erika Tomani a, tara indray nareo vao tafiditra. Indray manaraka za ve zay tara le izy mama ao ndrasy indray a, dièse a, 321 a, 72 a, 38 a, 38 a, 39 a, 05 a, 28 a, 93 69. Ka nareo tsy mety tafakatra 1000 de meana ihany le izy ka karakara de j'aime. Merci ho fa nahazo iare, de rien, bisous avy aty amin'ny tantine Fabiola. Zay mba endrasiny le mba manao merci ohatran'izay, de mba mifanana foana tsika, de asitsika kely ohatr'izay. Ao atao akaiky raha vao atao akaiky le izy, de somary etsy ny mananina etsy ny mipilatra jeto a. 960 zao a, 40 personnes. Tsy manjavona fa mety le izy. Alefaso le karakara fa tsy manjavona io, mazava be le karakara tsindritsika amin'ny sisiny. Andraytsika miditra manaraka ndraiky a. Efa nanao orange a tantine teo fa mbola tsisy ny teniko. Aa mba mila kosa kirina aty a, de 960 kosa veky de tsy hetsika eo mihitsy, nefa ndria teo fa mizara crédit ty ndray manaraka zao, de tena tsy nihetsika eo amin'ny 960 nahazo io. Nefa fe 1000 io de hiditra tolotra amin'ilay be a, surtout anareo any an-dafy any afaka mandefa tonga de tolotra amin'ilay be mihitsy a, dashiki tsara be. Iza Airtel anie tsy de misy, tsy mihetsika mihitsy nge nareo zany e. De ndao indray tsika aloha, vita iny a, ndao indray tsika aloha hiditra Airtel kely indray, ndao indray tsika hiditra Airtel indray aloha, de avy eo tsika raikitra ao indray miditra Airtel rehefa mahita telma. De ndraso ary, ndraso aloha, aleo aloha kify telma aloha. Zavatra mahazafy sa hoe jereo kely amin'ny telefona anina kely aloha azafady, jereo kely amin'ny telefona any manjavona hono ka nareo malefaso le ka manao ahoana izy eo amin'ny Elisoa ao zany ve? Nefa ato izy mazava be mihitsiny, nefa ato izy mazava. Mba milazà hoe zay mba mahazo zafady. Ka izy nge efa nitononiko e, de tonga de le tononiko ny atao ty farany ty zao a. Ze ino efa nisy anao? Merci zafady. 02 a, 11 a, 16 a, 49 a, 852 a, 713. De ndraindraintsika hiditra lasa za sora efa misy nahazo iny e. Ndraindraintsika hiditra ty le nikikisana teo a, hiditra ndraintsika Airtel ty, hiditra ndraintsika Airtel somary ndrasa. Fa maninona reo tsy mahita vidéo? Ok, Christine, Airtel indray a. Rehefa manao Airtel ianao a, de manao a ataontsika vaiza re ty e. Zao eto. Ao kikisy ndraiky manaraka. Lasa etsy ny toyeny, etsy ny fenantitra eto ny havana. Ao kikisy indray. Fa ny aty mazava, fa miankina an'le réseau any amin'olona angamba le izy tantine. Ka zay magana. Mety le réseau angamba zay ve angaha tsy mahazo mihitsy zay indray nareo le malahelo a. Mitaratra izy manjavona, sasany efa nahazo mandrapitra. Zao zay. Ndraso, azo atao akaiky be ka. Zao. Nefa izy ato manao nanjely soa any. Efa mazava? Io mazava tsara. Ka alefaso le karakara. Efa Airtel tsika zao. Efa Airtel tsika zao. Mahita ve Relisoa any? Mahita ve nareo Relisoa? Hita ve ny eo amin'ny Elsoa? Taratra ato ndreo e. Zao ngamba. Io efa nisy merci fa nahazo. Tokony tononina tantine. Ie efa andraso tononiko indray aloha io a. 07 a, 08 a, 06 a, 66 a, 41 a, 14 a, 8 a, 33. Io zany le manaraka, de hokisantsika indray manaraka, de zao sady tononiko le izy. Ao fa sady tononiko. Andraso fa sady tononiko le izy a. Merci tompoko fa nahazo crédit. De rien, efa mba misy mahana reny. Io indray zao manaraka 54 a, 54 a, 81 a, 24 a, 56 a, 53 a, 88 a, 02 a, 1 farany. Aza mijery an'le manjavona fa tonga de le tononiko atao. Fa nisy merci io fa nahazo Airtel averiko any. 58 a, 81 a, 24 a, 56 a, 53 a, 88 a, 0 0 a, 21. De alefatsika indray manjavona. Tokony tsy le manjavona misy le izy hoa le orange teo andraso. Oh, fikikisy ndraiky manaraka. Efa manonona anie ah, de le tononiko ny anonareo e. Zao mahita tsara ki tantine. Misy milaza hoe tsy mety anefa mety réseau. Ty indray manaraka. Ty indray manaraka 60 a, 21 a, 24 a, 60, 21, 24, 78, 62, 70, 0, 21. Efa manonona tantine, teneno le code avant l'Airtel. Ny code a, ah ouais le code. Ah, dièse a, étoile kalo inona le crédit? Ndraso le ahitako. Tony hoe anano kely ndraso. 88 dièse a, 88 anankitelo, de étoile, de 88 anankitelo manao an'ilay izy. Ah, étoile de 88 anankitelo le izy. Io. Ahoana le code ny Airtel? Étoile de 88 anankitelo a, de étoile. De ao ndraiky kisantsika indray le manaraka ato amin'le hanina. Ndasy aloha hiresadresaka indray, de avy eo tsy hiverenantsika indray ny Telma. Ao, ty indray tsika zao a. Ah, étoile 88 a, étoile de 13 a, 31 a, 20 a, 96 a, 38 a, 17 a, 0, 35. Zay zany ny lay a nan'ilay izy. 13 a, 31 a, 20 a, 96, 38, 17, 0, 35. De aza ambany fa mbola amerina Telma tsika rehefa avy eo a. Fa miakatra kely, merci hono efa nisy nahazo. De rien. Tokony efa nisy nahazo daholo, fa raha manonona ianao de aza atao akaiky fa misy tsara réseau de tonga. Izy tena malaky le Telma ve efa tapitra tantine zay indray nareo a. Ah. Le orange ve efa daholo? Tsy haiko le orange teo nefa lasa daholo fa tsisy niteny. Dao aloha asitsika kely ty orange ty. Nisy an'ity orange ty faraparany teo sy rapide be fa tsy mety mahazo mihitsy. Zay indray nazy eo, zay mahavidy crédit tsy mila eh tsy manina fa merci anao raha ohatra ka misy ary ato. Mère Pedro ato mizaha. Ty nisy orange tika 202 a, ny code a de 03 47 25 a 64 20 47 95. Tsy haiko na efa tapitra le izy. De nisy koa ty a 202 a orange a, merci mo fanazy Airtel de rien, hitanareo misy mahazo io. 75 a 14 a 42 a 67 a 020 06 54. Raha hoentiny any tantine tanazy eo zany fa miaraka amin'ny tantine ao a misy filinina. Bonjour madame, azafady e, afaka mikarakara fahamanjana koa ato i aiza ke eto kile ana teo misy tribot ndao amizay aloha tsika hibizibizina kely koa za reto atao aleo aloha alevantsika indray mibizina kely, aleo aloha alevalevantsika mibizina hoe de aiza aiza daholo, aiza lehilahy de aiza le any, azafady, de rien, merci tamin'le jeu nafinaritra be. Malheureusement za tsy nahazo fa mitohy foana manaraha foana live a, fa ho asiantsika an'izay foana, mbola asiantsika jeu indray eto a, asiantsika jeu indray eto a, fa aza misy miala. Aza mbola misy miala fa ho anao kilalao koa tsika tantino calme de cool fotsiny. Aza malahelo. Ok, mba ampidio hoe kineny le ao tokotany eo daholo azafady. Mankasitraka, tiako be nareo efa mankasitraka ny zavatra izay ataontsika eto a. De isaka efa manana plan du temps tsika, de ny plan tsy mety ny plan du temps tsika de zao maraina tsika de asiantsika tokiky zany a, tokiky du jour rehefa maraina, de rehefa avy manao tokiky du jour tsika de manao style du jour, rehefa vita ny style du jour a de manao en direct avec crédit avec kilalao miaraka amin'ny tantine, de teneno namana hoe mila miabonné foana tsika de mahita zavatra milay be foana ato amin'ny tantine Fabiola a. Merci ho fa nahazo a, ifameno a ny haiko de zay no ananantsika hoe misy zavatra foana nao ndray tsika reto indray reto ka resaka reto ny ananako fa tsy ireo daholo ny zavatra ananako zay daholo ny dao tsika hiaraka. Merci na de tsy nahazo ara fa milay be, de rien, aza mbola misy miala fa nao ndray tsika hilalao a, de andefasako crédit indray a. Raha ohatra ka hoe mahavoavaly fanontaniana eo de asiako crédit indray rehefa avy eo, fa asiantsika kilalao ihany zany satria zay mantsy ny zavatra mahafinaritra antsika ihany koa ary zay ny zavatra misy a, de ho ataontsika ny programme antsika manomboka izao a, de reny olona maka lagine reny a tsy ampidirintsika ato tsony satria tsy misy filinina zao anao mitolotra antsika de izao ny tolotra antsika de izao itsika moa zany de mifampizara ihany ato a, fa efa nakaiky a, manomboka amin'ny volana mey iny a dia ankalazan'ny fahadimy taonanay izahay a, fampizarany soa ho antsika de manao zahay a ny etombohan'izany Chic by Fabiola zany a, de ny akanjo a dashiki a afrikana ny etombohanay tamin'izany fotoana izany, mbola tsy nisy an'izany hoe tendance, mbola tsy nisy an'izany, de anao tolotra mora be mihitsy izahay a, de zao le tolotra zany a anaovantsika azy rehefa mividy ho an'ny lehilahy sy vehivavy, rehefa couple zany de ataontsika 175 000 francs a ny couple ho antsika zany a, tolotra ataon'ny tantine Fabiola ho antsika zay manaraka. Misy pointure izy ty a, raha ohatra ihany ka misy couleur daholo ny couleur rehetra azafady e. 175 000 francs ny robe a, akisany kely aloha zakely, misy poche a, asory kely tony aloha, misy ho antsika somary ngezangeza. 175 000 francs a ny tolotra izay hanomboka, efa hanomboka ny fankalazana ny fahadimy taona zany izahay a, de amin'ny fa zao de efa ho atomboko amin'ny alalan'ny kilalao ataontsika sy ny varotra izay ataontsika ato amin'ny Facebook. 35 000 ariary a, de misy amin'ny botika zany izy reto a, afaka miantso nareo a, mba mena numéro. 35 000 ariary a ny dashiki a ho an'ny lehilahy sy vehivavy miaraka zany. Mankasitraka antsika foana koa. De raha ohatra ka hoe anankizy kely le izy a, misy couleur a, ina daholo ny couleur hoe misy anankizy kely le? Inona ny ankizy kely le? Inona le lokony? Le bleu ny any ankizy kely miaraka amin'ny aiza ny olo dehibe am'le bleu. Raha ohatra zany ianao ka mividiny anasio ny boutique, raha ohatra ianao ka mividy tolotra pour couple ve sa le robe ihany? Tolotra pour couple ilay izy a, de anankiroa 175 000 francs na 35 000 ariary a, ho anao sy ny lehilahinao a. De mi-style ianao hoe efa nanomboka faha-5 taona ny tantine izahay a, de mamanao tony ny dashiki a, netombohan'izany tantine Fabiola zany, de ho alevantsika izy zao. Misy io a, raha ohatra ka hoe nenao rery a, ohatra zany ka nenao rery no vidinao a, ohatrina moa zany raha makary ohatra izy e anazy rery amin'izy amidinareo zao, de raha nenizy izy miaraka le izy couple ane le 40 eo e, satria 20 20. Fa raha miaraka izy roa zany am'izao tolotra ataontsika zao a, de 35 000 ariary, 100 000 francs zany a, de efa mahazo robe ianao. Ny any ankizy kely a, ny robe ny ankizy kely a, de 75 000 francs a, de 75 000 francs zany ny robe kely a, de lasa ohatrina zany? 250 000 francs izy a raha robe kely. De ny any ankizy lahy kely a, 50 000 francs, ameo 50 000 francs ny ankizy lahy kely. Tolotra zany ho ataon'ny tantine Fabiola ho atsika dashiki a. Ho avy ihany koa ny tolotra tafitrano a, fa resaka ny tafitrano a izay vrai cheveux tsy mitete a, fa calme fotsiny nareo, de cool aloha, fa resaka dashiki kely tsika, ho avy ny tafitrano vrai cheveux. De raha anankizy lahy kely zany vidinao a, de 50 000 francs. Raha miaraka zany izy efatra dia 300 000 francs a, na 60 000 ariary zay. Tageo namana hoe tolotra be ny tantine Fabiola, sady mizara crédit, mbola mizara tolotra mora be ato amin'ny tantine zany ianao a, sady meme ianao no ino. Ary raha couple miaraka amin'ny zaza lehilahy, raha couple miaraka amin'ny zaza lehilahy izy de 225 000 francs, couple miaraka amin'ny zaza lehilahy izy de 225 000 francs. Ireto daholo ny numéro téléphone. Misy taille kely a, taille S, taille M, taille L, taille de 2XL ilay izy. Reto ny numéro téléphone: ny 034 92 a 977 26 a, ny 034 77 a 678 98 a, de ny 34 96 a 180 57 zany. Alefaso le cœur cœur fa tady ho tapaka mihitsy le vidéo. Alefaso ny cœur cœur, azavaiko fa misy tsy mahazo tsara le izy, tsy azoko. Raha maka telo izy de firy ny total? Raha maka papa, maman, zaza lehilahy kely a, de 225 000 francs. Raha maka papa, maman, zaza vehivavy kely izy a, de 250 000 francs. Raha maka papa, maman, vehivavy kely, lehilahy kely, de 300 000 francs zany a. Ny tolotra efa hanomboka faha-5 taona ny Chic by Fabiola. Ny volana mey moa zany tena ankalazanay azy a, fa de nyzao de efa ho atomboka anay a, fa ny dashiki no netombohan'izany Chic by Fabiola zany a, 5 taona lasa izay a. Ho averinay anareo izy a am'izao 5 taona miverina izao. Misy couleur ilay izy a, reto hitantsika reto ny couleur a, mangamanga iny io zany zao le quatre famille a, fa ny ankizy lahy kely zany tena tapatapaka be le vidéo zany a. Alefaso le cœur cœur. Reo mangamanga reo zany no misy ny ankizy kely a, misy maman a, misy papa a. Afaka nareo any ivelany de manavatra amin'ny fianakaviana ray manontolo, tonga de alefa, satria mety anareo any ivelany Madagasikara ireto dashiki a any tantine Fabiola ireto. Afaka miditra MP nareo a, tsisy hita mihitsy andray zany ve retso. Mandeha tsara ka. Nefa misy olona miteny hoe tsy mahita mihitsiny anareo any ivelany Madagasikara, fa miditra any nareo. Tena hoe tolotra be ty saotra zany aky chéri a, de misy couleur a ohatran'izao, afaka mi-capture nareo de miditra io zany. Tsisy anjazakely zao io fa any fa any maman ndraiky papa, fille de 18 ans plus, garçon non. Ny 18 ans zany efa olon-dehibe zany, efa taille M zany, efa taille L zany, fa le petit enfant le tenenin'ny tantine Fabiola. De calculentsika le izy hoe ny calculentsika azy a, 20 000 ariary pour maman, de raha maka le couple mantsy de 15 000 ariary pour papa, na hoe pour efa lehibe zany. De le anankizy kely kosa le resakitsika ary eto a. Efa mianaka fa atao maventy ilay efatra de 10 taona. De rehefa maka an'ilay olon-dehibe zany a, de couple olon-dehibe 35 000 ariary a, azonareo. De maka efatra ngeza be ianao a, de 35 plus 35, 70, azonareo le izy. Zay mihitsy ny taiko daholo mihitsy na andray. Ny couleur manaraka hoe alefa indray ny couleur manaraka, le violet o, nefa tsisy couple fa ny maman ihany sisy. Zay mihitsy mila metsena aty amin'ny tantine nareo. De io ndray a, ny violet, papa, maman, sipakely 14 ans. Sipakely 14 ans mety efa any mitovy maman a, satria efa TS a. Rehefa TS izy de efa mitovy amin'ny maman. De 35 plus 20, 55, 55, satria vehivavy mitovy ihany le efa manomboka ato ny tolotra 5 ans. Ehin, de le za koa misy bleu ohatr'izao ndray a, de misy aiza lehilahy amin'iny? Aiza koa sao de misy io ko tsisy ve? Mazava tsara be rehefa mazava be anareo ilay tolotra ataony tantie Fabiola. Manomboka zany nahafantarany olona an'izany tantie Fabiola sy Chic by Fabiola zany, de ny resaka dashiki de ho ataonay amin'ny faha-5 taonanay, de ho alefanay indray ny dashiki. Misy 3 ans ve le izy, tantine? Oui chérie, misy 3 ans na 2 ans zanakindry. De misy ohatry ny ty bandy kely ty zao a, ataontsika hoe io zany izy, ataontsika hoe zazakely 3 ans, de misy zany lay izy a. Tolotra dratsy fa ho sara, de ho publieko atao amin'ny compte koa ty tolotra milay be io a, araka amin'ny rehetrarehetra zany ho alefako ato lay izy. De ao anatin'izany zany a, mbola maro lay zazavave. Misy pour 7 ans, oui, misy pour 7 ans misy, fa ny hoe plus de 10 ans mihoatra angamba efa TS, fa tsara atsika miantso a, na miditra amin'ny Chic by Fabiola Mode Africaine, na ny 67 a, aiza le avero kely le numéro téléphone, ny 034 92 a 977 a 26 zany, 34 92 a 977 26, ny 34 77 a 678 98 a, ary a ny 34 96 a 180 57. Ny eny Andranomena zany a, tsy misy a ny eny Andranomena, fa ny 67 Ampefiloha ary Soarano. Raha couple moa, tantine, de ohatrinona izy teo zay ndray le tsy naharaka ndraiky inareo? 35 na hoe 175 000 francs na 35 000 ariary. Mazava zay ndray le taitaitra le anany nareo ary menatso fe ah. Raha miakatra kely nareo, miakatra 600, de alevako kilalao indray, de kilalao a azahoana andefasa crédit a, izay mahaneo a maiko crédit. Rehefa aleo aloha atageo aloha namany, de mba miakatra. Vavy kely 8 ans ve, tantine? Misy vavy kely 8 ans. Raha vao farafahatsy nareo, ataovy miakatra 500 plus, de andefasako fanontaniana, de mamaly nareo, de alefatsika ny, de alefanao numéro téléphone, de alefako ny crédit anao. 35, 35 mihitsy ve? Oui, satria miaraka amin'ny tantine misy filine ndao a. Aleo alevako foana le izy, satria za koa somary mbola maimaika angamba hiandry an'izany eo ve hiandry amin'ny Paoly zao ary a. Zao ary le izy a, lay fanontaniana de hoe amahazo crédit a, mais crédit a, crédit resakitsika eto, de alefasako crédit a, tonga de alevako any amin'ny MP ny crédit a, ho alevako any ny code a, andefasako code na crédit a. Bizova ny tena hoe andefasako code na crédit a. De zao le fanontaniana hoe zay mahavaly zany, de captureko a, de andefasako message izy a, de na miditra ao amin'ny tantine Fabiola, de alevako ny code na crédit any, de miteny izy hoe inona, Airtel sa Orange sa inona ny crédit tetaviny, fa tonga de alevako ny crédit any. Ny fanontaniana de hoe feno firy taona ny Chic by Fabiola, de inona ilay anaran'ilay akanjo? Feno firy taona ny Chic by Fabiola, de inona ny anaran'ilay akanjo? Inona ny anaran'io akanjo io? Inona zany io? Mora be, efa nareo manontany an'ilay kilalao io a. Feno firy taona ny Chic by Fabiola, de inona ny anaran'ilay akanjo? Tonga de alevako ny crédit a, na Orange na Telma a, zay tianao a, fa tonga de capture keo tenao avy eo, de miresaka amin'ny MP. Feno firy taona ny Chic by Fabiola, de inona io? Rabako Malala Ranjiratsifandriamanana. Feno 5 taona de Dashiki izy nanetsika maso. De aloha sisika chance za sy captureko, de nivazako anazy de azo capturena. Feno de ina na feno firy taona efa niana teo jereo na efa nohatra anareo ary disoky feno 50 taona anga betrakany ito. Misy mana fa diso be anazy le cinq osniana, diso be fa maika be. Feno firy taona Chic Bevabelady? Ina anaran'le akanjo? Juliana tsy nanaiky mercredi ndry chérie. 5 ans de Dashiki, akanjo Dashiki capturé koa ndry. De ye firy zay loa? Roa zay. De aloha indray tohizako le fanontaniana fa nisy roa, de tohizantsika ihany fa izara crédit ako mbola alefako ihany to le vaza crédit. De miteny nareo amin'ny MP hoe ina le crédit anareo. Efa maromaro nahita fa hotaontsika hafa indray. Manomboka amin'ny ohatrinona ny akanjo couple? Ohatrinona ilay akanjo couple? Ohatrinona ilay akanjo couple zany fi? Ohatrinona ny akanjo couple? De ohatrinona izy ohatra hoe maka efatra en famille? Ohatrinona zany ny couple, de ohatrinona ny en famille an'ilay Dashiki? Ataontsika valy milay be zay manao valy mibraingina de tsy mahazo. Azavaina amilay be zany lay izy hoe efa tapitra le 5 ans fa efa nisy anankiroa nahazo fa hoe firy ohatrinona le couple, de ohatrinona ny en famille? Zay indray le fanontaniantsika de avaliana tsy atao valy braingina be. Efa tapitra anaran'le akanjo efa tapitra anaran'le akanjo feno 5 taona de Dashiki. Efa nisy nahita maromaro le izy fa ina indray hoe ohatrinona le akanjo couple, de ohatrinona lay en famille? Zay ka valiana tsara. Tsy complet ny pa iparahana, tsy complet ny Juliana, tsy complet e i Tanjona Nirina Daniel de mahazo crédit ihany koa. Manomboka ny 35 000 le akanjo aloha ihany zay tsy mivalibaingina any eny efa metsika izy. Couple ozy 35, de famille 60 andray. De miaika zay le valibaingina fa miaika andry sao de alahelo fa mbola misy ihany zao, mbola ray zay couple 35 par Vaonirina tsy nanaiky mihitsy izy sy le eo ambaniny irary malala samy nahazo izy roa de ome crédit zay efa namizara crédit be da be zany ndraso izy teo olona reo mahazo crédit be mihitsy de zay. Merci atsika nanaraka ny androany zay amy rapitro indray tsika de manao an'ilay emploi du temps atsika de ny jour tokika, de ny style du jour de ny en direct avec crédit de ny arivariva mena fify. Makasitraka atsika, aza miala amy Tantie Fabiola de takeo foana namana fa misy zavatra mahafinaritra foana. De ho avy ny tolotra, ho avy ny tafitrano vrai cheveux tsy mitete hitantsika anazy daholo ny botika rehetrarehetra. Mankasitraka anareo zay miaraka amy Tantine Fabiola foana de miaraka amy Tantine tsy manaiky mihitsy misora azy fa natao lava be mihitsy ny anazy ato. Feno 5 taona Fabiola Chic Fabiola Dashiki, manomboka akanjo Dashiki papa maman 35 omeko misorage de omeko ihany koa fa etra ny tiako be le filinina ny tato mampiakatra filinina ny Tantine de tiako be de omeko izy. Bye bye zay, bisous daholo. De tonga de afaka miantso amizay tsika izay mividy publieko amy compte koa de ireo lay tolotra amilay be. Makasitraka atsika rehetrarehetra, bisous, bye bye. De aza maka laginina sao de tsy mahazo filinina.